Ny olona anankiray rehefa be fanahiana dia miala ny fahatokiany an'Andriamanitra. Tsy matoky an'Andriamanitra intsony izy ary tsy mahatsapa n'inon'inona intsony izy. Rehefa tsy matoky an'Andriamanitra ianao dia midina hatramin'ny finoanao. Iny finoana iny no atao hoe afo. Rehefa midina iny afo iny dia mihamangatsiaka, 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 mihamangatsiaka. Na dia manentona rahalahy, na dia mitsilopilopy le afo, tonga avy. Na dia efa mitsilopilopy. Misy ny an'ny sasany anefa, raha labozia dia efa iny mainty iny sisa tavela. Sasany mbola mba manetroka ihany. Fa na dia efa manentona sisa, ho eto. Ho eto ny jironao, aza avela ho faty. Fa iny afo iny, iny ny zava-dehibe iny. Maniry ny hirehetan'izany amintsika tsirairay avy Jesosy. Ao amin'ny Jeremia, Jeremia toko faharoa ny andininy faharoa. Mandehana ka miantsoa eo anatrehan'i Jerosalema hoe, Izao no lazain'i Jehovah, Tsaroako ny niraketan'ny fonao tamiko, fony ianao mbola tanora, sy ny fitiavanao, fony ianao vao nampakarina. Dia ilay nanarahanao ahy tany an'efitra, tany amin'ny tany tsy mbola nifafy zavatra. Tsaroako izy izy, tsaroako ny niraketan'ny fonao tamiko, fony ianao mbola tanora, sy ny fitiavanao, fony ianao vao nampakarina. Ianao vao nahalala an'i Jesosy, nanao ahoana ny firehetanao tamin'izany? Io tadidin'Andriamanitra. Tsaroako ino izy izy an. Tsaroako ny raketan'ny fonao tamiko. Tamin'ny ianao vao nandray an'i Jesosy, tena niraikitra tamin'i Jesosy ny fonao. Niraikitra tamin'i Jesosy ny fonao. Tena hoy izy ianao hoe na ho faty ianao velona, maty an'i Jesosy, velona an'i Jesosy. Ary ny androko rehetra anompoako an'i Jesosy. Tsaroako izy izy niraketan'ny fonao tamiko. Fony ianao mbola tanora. Fa ianao zao efa antitra angamba. Dia nankaiza le fitiavanao tamin'ny ianao mbola tanora? Nankaiza le fitiavanao tamin'ny ianao? Fony ianao vao nampakarina. Eh, ty tokantranontsika ty tokoa kay moa. Raha mbola vao nampakarina mbola tokantrano vao. Tena je t'aime, je t'aime, bisous, bisous, pa, pa. Pa, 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 pa. Tsaiky mihetsika kely, pa. Tsaiky mihetsika kely, pa. Vao nampakarina. Tokantrano vao. Mahafinaritra, pa, pa. Meo an'izao reo za. Eh, tsy problème zany igny reo. Vao nampakarina. Fa rehefa ela ny ela. Fanda. Enga anie ka ho any misy an'izany, raha hisy an'izany. Fa tsy amin'ny fanompoana an'Andriamanitra, tsy tokony hiova ny fitiavanao. Tokony hirehitra ianao, fa Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe tsaroako ny raketan'ny fonao tamiko, fony ianao mbola tanora. Antsika anie ny manadino an'Andriamanitra. Antsika ny manadino, fa izy tsy manadino anao mihitsy. Ny point par point amin'ny fiainanao tena tadidiny. Iny ianao vao nandray an'i Jesosy, ianao nanao fanekena voalohany iny. Misoratra amin'ny bokin'Andriamanitra daholo ireny. Ny firehetan'ny fonao tamin'izany. Aleonao tsy mihinan-kanina toy izay tsy hamonjy fotoam-bavaka. Tadidiny daholo zany. Tsaroan'Andriamanitra daholo zany. Za andeha hanompo an'i Jesosy, za tara za io, andao malaky, wa wa. Fa rehefa mandeha le fotoana, f'efa manomboka takalonao zavatra hafa Andriamanitra. Eo izay tsaroako ny raketan'ny fony. Fony ianao mbola tanora. Ny fitiavanao, fony ianao vao nampakana. Mitady an'izany Andriamanitra androany. Mitady anao Izy. Hoe miverena, miverena amin'izany ianao. Fa amin'izao andro farany izao dia mila miverina amin'izany ianao. Fa sao dia efa lasa lavitra. Dieny mbola akaiky dia miverina. Dieny mbola tsy niverina dia mandroso. Sarotra ny manodina. Sarotra ny mihodina raha teritery ny lalana. Ty lalana ty anie tery. Efa tafiditra tany amin'ny lalana tery ianao, nihodina. Sarotra koa ny hiodina. Izay no mahatonga ny olona maro rehefa tena nitodika, sarotra aminy ny miverina. Fa dieny mbola nihemotra dia mariho mandroso, miverena amin'izany fitiavana voalohany izany, amin'izao andro farany izao. Miverena. Dieny mbola akaiky dia miverena.